Salama daholo. Ravaka Rabearindrazana avy ao amin'ny Education USA Madagascar. Tonga soa indray eto amin'ity tafatafa mivantana iarahana amin'ny Education USA ity izay arahanareo eto amin'ny pejy Masivo Amerikana sy ny Education USA Madagascar. Ny vahintsika androany moa dia tsy iza fa izahay avy ao amin'ny ekipan'ny Education USA Madagascar ihany dia misy any fifaliana sy ny tena koa asaiko kely alonga amin'ny fifaliana ilazalaza fohifohy ny momba anazy. Ravaka fifaliana mirabanareo dia misaotra anareo manaraka an'izao tafatafa mivantana izao. Fifaliana Ratovinjanahary mianatra azy eto anivon'ny Ivoho Amerikana ao amin'ny sampandrara serasera sy kolontsaina na public diplomacy ary isan'ireo miara-miasa akaiky amin'ny Education USA. Ie, makasitraka be dia be fifaliana nanaiko vahinay androany dia makasitraka be dia be ihany koa amin'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny Education USA. Tena miara-miasa akaiky be amin'ny Education USA fifaliana. Dia araka ny efa nampahafantarinay teto amin'ny pejy moa dia ny lohahevitrintsika androany dia hoe iza amin'ireo sekoly 4,000 any États-Unis na mihoatra ny 4,000 akory ary no université izay tena mifanaraka aminao sy tena mety aminao. Dia tsy hampiandrelantsika intsony izay fa ho atombontsika ny famelabelazana fa raha manana fanontaniana nareo dia misy fotoana izay hamaliana ny fanontaniana rehefa any amin'ny farana fa dia izao ianareo dia efa afaka manoratra sahady ny fanontanianareo eo amin'ilay vatakely fanoratana eo ambanin'ny ity tafatafa mivantana ity. Eny ary ho atombontsika ary ny tapany voalohany amin'ity lohahevitra anankiray ity. Ilay lohahevitra moa dia hoe iza amin'ireo université 4,000 any États-Unis no mifanaraka aminao. Izy ity dia anisan'ny dingana voalohany izay lehibe indrindra ao anatin'ny dingana atao rehefa hanohy fianarana any États-Unis izay. Izay dingana izay izany dia ny fahafantaranao hoe iza ilay sekoly izay tena mety aminao ka ho idiranao. Dia manaraka azafady hoe alohan'ny hanombohako ny lohahevitra aloha dia ho ampatsahiviko vetivety kely fotsiny hoe iza moa Education USA indrindra ho an'ireo androany vao manaraka ny tafatafan'ny Education USA sy ho an'ireo mpanaraka ny pejy ny Education USA sy ny Masivo Amerikana vaovao. Ny Education USA dia sampana anankiray ao amin'ny Departementam-panjakana Amerikana izay manampy ny mpianatra manana faniriana hanohy fianarana any États-Unis amin'ny fanomezana torolalana sy torohevitra ary fanazavana feno ho an'izy ireo mikasika an'ireo dingana rehetra izay tokony arahana raha maniry ny hanohy fianarana any États-Unis izay. Dia mahamaim-poana avokoa ny torolalana sy ny torohevitra rehetrarehetra izay atolotry ny Education USA mahamaim-poana ny fifandraisana amin'ny Education USA mahamaim-poana ny fanazavana izay omenay. Dia manarak'izay dia misy voambolana vitsivitsy ihany koa reto tianay ampahafantarina kely na hazavaina kely alohan'ny tena hidirantsika lalina ao anatin'ny lohahevitra. Ireto voambolana ireto moa dia matetika ho hitanareo raha toa ka hanomboka hanao fikarohana université nareo na rehefa hoe miresaka ny fianarana ambony any États-Unis izay. Dia ny voalohany indrindra dia ny mahasamihafa ny hoe undergraduate sy ny graduate. Rehefa mitenintsika hoe undergraduate na rehefa mahita an'ilay voambolana hoe undergraduate dia ny dikan'izay dia mahakasika ny taona voalohany ka hatramin'ny taona faha-4 eny anivon'ny université izany. Dia ny graduate izany dia manomboka eo amin'ny taona faha-5 no miakatra. Izany hoe raha miteny izany isika hoe undergraduate student dia ny dikan'izay dia mpianatra ao amin'ny taona voalohany ka hatramin'ny taona faha-4. Na hoe raha graduate student indray dia mpianatra efa navita taona faha-4 izany. Dia toy izay ihany koa ny undergraduate school na ny hoe sy ny graduate school. Ny manaraka dia ny mahasamihafa an'ilay hoe college sy university. Ireo ihany koa dia voambolana ho hitanareo foana rehefa manao fikarohana université nareo na miresaka momba ny fianarana ambony any États-Unis. Amin'ny teny malagasy moa dia mitovy ihany ny dika tenin'izy ireo amin'ny teny malagasy samy adika daholo hoe université fa ny mahasamihafa anazy fotsiny ny college dia kelikely kokoa, vitsivitsy kokoa ny programa ao anatiny, kelikely kokoa ny mpianatra ao anatiny, na ny toerana koa ary dia kelikely kokoa raha mihoatra ny université. Ny université indray kosa izany dia lehibe kokoa raha mihoatra amin'ny college, be mpianatra kokoa, ngeza kokoa ny toerana ary ny université dia mety manana college maromaro izay mifandraika aminy.
Ny manaraka dia ny grading na ny fomba fanomezana naoty amin'ny rafi-pampianarana ambony any États-Unis. Ao amin'ny rafi-pampianarana any États-Unis dia tsy mampiasa isa izy ireo fa mampiasa ny litera A ka hatramin'ny F. Dia misy ihany koa ilay antsoina hoe GPA, ho hita foana ihany koa io any anatin'izay fikarohana oniversite ho ataonareo. Ny GPA dia halavana amin'ny hoe grade point average, izany hoe tsy karazana moa izany fa salanisa azon'ny mpianatra anankiray tamina programa iray nataony izany, izay ny atao hoe GPA. Manarak'izay dia tsika ihany koa aloha ny anamafy kely amintsika hoe ohatrohatra ny ahoana moa izay rafi-pampianarana ambony any États-Unis izay alohan'ny anombohako ny lohahevitra amin'ny lalindalina kokoa. Ny tsara ny mahafantatra ny rafi-pampianarana any États-Unis raha maniry hianatra any États-Unis, hanohy fianarana any États-Unis, satria mba ahafantaranao hoe inona ilay programa tianao atao, karazana sekoly ohatry ny ahoana ilay tianao hianarana ary diplôma inona ilay tianao ho azo any izany. Dia misy ilay antsoina hoe associate degree, izy io dia azo rehefa navita fianarana 2 taona teny anivon'ny community college. Ny community college dia karazana université izay manome fampiofanana maharitra 2 taona ihany, dia azahoanao an'io hoe associate degree io. Ary ny fampiofana dia efa manomana ny mpianatra kokoa afaka hiatrika asa avy eo, izany hoe rehefa mahavita an'io mahazo an'io associate degree io izany mpianatra anankiray dia efa afaka miasa sahady. Fa nefa ihany koa mbola afaka manohy fianarana raha mbola te hanohy fianarana ilay mpianatra, izany hoe manohy makany amin'ny bachelor's degree indray. Ny bachelor's degree dia azo rehefa navita fianarana 4 taona teny anivona college na undergraduate university ny mpianatra anankiray. Io izany no mamarana ny undergraduate studies. Rehefa vita izany ilay 4 taona dia tokony mahazo an'ilay atao hoe bachelor's degree. Ary izy io dia ilaina hiampitana makany amin'ilay master's programme indray na any amin'ilay master's degree programme izany. Dia ny bachelor's degree isika dia tsy manana ilay diplôma mifanaraka amin'io eto Madagasikara, tsy mitovy amin'ilay antsointsika hoe licence eto Madagasikara izy io, satria ny antsika ny licence dia 3 taona ihany, fa ny bachelor's degree dia 4 taona. Dia amin'ny maha hoe tsy hananantsika io diplôma io zany dia lasa ny eto Madagasikara zany lasa hoe ilay master's degree no takiana rehefa raha maniry hanao programana masters any États-Unis. Ny master's degree moa zany ny master's degree programme dia eny anivon'ny graduate universities no hanovozana izay dia mahazo ilay antsoina hoe master's degree rehefa navita fianarana 1 taona teny anivon'ny université, izany hoe 2 taona taorianan'ny bachelor's degree. Dia ankoatr'izay raha mbola manohy izany dia mahazo an'ilay atao hoe doctoral degree na izay azo izany rehefa navita fianarana mihoatra amin'ny 7 taona tany anivona graduate university. Dia raha mbola manohy moa izany dia manao indray ilay atao hoe professional degree izay efa mifantoka kokoa any amin'ny sehatra arak'asa moa izany izy io, izany hoe efa fiofanana miavaka izany amina sehatra arak'asa anankiray. Dia izay no mombamomba ny rafi-pampianarana amin'ny fampianarana ambony any États-Unis. Dia izay ihany koa no momba ny voambolana izay tsara ho fantatra izany ao anatin'ity lohahevitra izay ho velabelarintsika ity. Hiampita amin'ilay tena lohahevitra amin'izay ary isika dia ilay fikarohana ilay sekoly tena mety aminao raha maniry hanohy fianarana any États-Unis, hoe izy amin'ilay sekoly 4 arivo na mihoatra ny 4 arivo no mety aminao zany sy mifanaraka amin'ny tanjonao. Anisan'ny dingana lehibe indrindra ary manan-danja indrindra amin'ireo dingana izay tsy maintsy atao raha maniry hanohy fianarana any États-Unis ity dingana ity, satria ny fahafantaranao an'io sekoly ireo université izay mifanaraka aminao io ao anatin'ilay 4 arivo io zany no ahafahanao mandroso amin'ny dingana manaraka.
io fikarohana ireo université mety aminao io koa no ahafahanao mahafantatra tsara sy mahafehy tsara ireo mombamomba ny université izay tianao hidirana, ireo fepetra takiana, zany hoe mifanazavana mifandraika amin'izay zany ireo fepetra takiana, ireo mety sofana raha ohatra izay afaka sitrahanao zany eo anivon'ilay université. Dia ny fahafantaranao an'ireo zany dia ahafahanao mandroso amin'ny dingana manaraka rehetrarehetra. Dia ankoatr'izay anisan'ny tena hoe zava-dehibe ity dingana ity, zany hoe dingana lehibe ihany koa, ary anisan'ny tena hoe dingana izay maka fotoana indrindra ao anatin'ireo dingana rehetrarehetra izay tokony atao. Dia arak'ilay teneniko teo manan-danja be ity satria ny université any États-Unis koa dia tena mandray matotra tsara ny safidinao. Dikan'izay dia hoe raha maniry hiditra amin'ny université anankiray zany ianao ka mandefa ny antota taratasinao amin'ny université io, dia efa mieritreritra zany io université io hoe mety aminao io université io ary mifanaraka aminao sy ny tanjonao rehetrarehetra. Ny université dia tsy dia te handanindany fotoana loatra amina mpianatra anankiray izay tsy mety hoe tsy ahavita amin'ny fianarana hatramin'ny farany, fa matoa zany ianao mandefa antota taratasy amina université anankiray dia ny dikan'izay nefa nino ny université hoe ahavita n'ilay programme hatramin'ny farany ianao ary hijanona ao amin'ny université io hatramin'ny farany. Dia izay zany tena mila mahazava-dehibe an'ity tanjony ity. Dia izay moa dia manamafy foana eto amin'ny Education USA na raha misy manantona anay mangataka torohevitra dia manamafy foana izay hoe aza miezaka mampifanaraka ny tenanao amina université anankiray fa karohy ilay université izay tena mety aminao sy ny tanjonao. Dia izay zany ilay horesahantsika eto hoe ahoana ary ny fomba hikarohana an'izay université mety aminao izay sy mifanaraka amin'ny tanjonao. Ny voalohany indrindra aloha dia mila fantatrao tsara aloha zany ny tenanao hoe manahoana ianao ny mombamombanao, inona ny tanjonao, na tanjonao izao zany na tanjonao amin'ny ho avy, ohatra ny ahoana ny trakefanao ara-akademika, tahaka ny ahoana ny fahefa-mividinao, inona koa izay rehetrarehetra mety tokony ho fantatrao amin'ny mombanao zany mba ahafahanao mandroso ao anatin'ilay dingana dia mila fantarinao izay. Dia araka ny teneniko teo mba ahafantaranao an'izay mombamombanao izay, hoe ahafantaranao tsara ny tenanao, dia misy fanontaniana zany mila tokony ho valianao. Dia efa famaliana an'ireo fanontaniana ireo dia ahafahanao mahazo an'izay inona moa zany, mahazo an'ireo teboka mombamombanao ireo. Mila fantatrao zany aloha hoe aiza ianao, fa maninona ianao no te hianatra any États-Unis. Tokony hoe misy antony zany ilay izy fa tsy hoe te hianatra andeha any États-Unis fotsiny, fa maninona ianao no te hianatra any États-Unis, ary zany dia efa ilaina koa zany any amin'ny fanomananao visa. Tsy maintsy anontany an'izay ihany koa ny olona hiresaka aminao rehefa tonga ny fangatahanao visa. Dia hoe fa maninona izao ianao no te hianatra any, fa maninona tsy hoe tamin'ny herintaona ohatra na fa maninona tsy amin'ny herintaona, fa maninona izao ianao no lasa manana faniriana hianatra any États-Unis izay. Dia inona ilay programma, karazana programma tahaka ny ahoana ilay tianao hotovozina any, dia inona ilay diplôma tianao azo rehefa vita ny fianaranao. Satria izany zany ahafahanao mamaritra ny halavan'ny fotoana izay hijanonanao any, hanomananao ny vola izay mety mila homaninao anatin'izay. Dia hoe roviana ianao no te hanomboka an'ilay fianaranao any, afaka erim-bolana ve sa afaka herintaona sa afaka roa taona. Dia ao anatin'izay ihany koa mila fantatrao hoe karazana université tahaka ny ahoana ilay tianao hidirana. Efa nazavaiko teo ilay karazana université. Community college ve ilay tianao hidirana sa undergraduate university sa graduate school sa inona ilay karazana sekoly tianao hidirana. Dia aiza ho aiza any États-Unis ianao ilay te hipetraka. Io dia anisan'ny zavatra
tena tsy azo atao ambanin-javatra satria États-Unis zany tena firenena ngeda be fantatritsika fa fanjakana manodidina ny 50 no mandrafitra ny États-Unis dia tena hoe samy manana ny mampiavaka azy ireo toerana rehetrarehetra ireo. Ao anatin'ny fanjakana anankiray dia mbola misy karazana tanàna be dia be maro zany misy ambanivohitra, misy andrenivohitra, misy tanàn-dehibe dia mila fantatrao zany hoe aiza ho aiza ao anatin'ny saritanin'ny États-Unis ianao le te hipetraka satria samy manana ny mampiavaka azy hoy aho na ny resaka toetrandro misy toerana mangatsiaka be, misy toerana mety hoe mafana be, misy toerana tontoniny ny hafanana, misy toerana lafo kokoa vidim-piainana, misy toerana bebe olona kokoa, misy toerana vitsivitsy olona kokoa dia iza zany le toerana mety aminao. Dia izay anisan'ny zava-dehibe dia ahafahanao misafidy zany mba hakelikely an'le ampifantoka kokoa le fikarohanao ataonao zay. Dia ao anatin'izay koa zany mila fantatra hoe ianao ve te hipetraka any anatin'le université sa ivelan'le université satria raha te hipetraka any anatin'le université zany ianao dia ny université karohanao zany dia tokony université manana campus. Dia manarak'izay dia misy ihany koa le programa ivelan'ny akademika. Ny université tsirairay avy dia samy manana ny programa ankoatran'ny programa akademika zany misy ao aminazy dia samy manana ny mampiavaka anazy ny université tsirairay avy. Dia ianao zany mila mahafantatra hoe inona ny talentanao, inona ny tianao atao rehefa weekend, rehefa tsy mianatra, ianao ve tia manao sport dia zany koa zany mila fantatrao daholo satria mba hahafahanao misafidy hoe iza le université mety aminao sy manome an'le programa izay tadiavinao mifanaraka amin'ny tanjonao sy ny mombamombanao. Dia ankoatr'izay dia mila fantatrao koa ny fahefa-mividinao hoe ohatrinona ny anananao iza koa no afaka mety hoe amatsy ilay fianaranao raha mikaroka université ianao dia fantatrao zany hoe tokony fantatrao hoe inona avy no tafiditra ao anatin'ilay saram-pianarana izay takian'ilay université mba hahafahanao mampitaha fahefa-mividinao hoe vitanao ve sa tsy vitanao. Dia reny zany karazana fanontaniana mila valiana mba hahafahanao mahafantatra mombamombanao izay sy mba hahafahanao miroso manomboka amin'ilay fikarohana izay ho ataonao avy eo. Dia mbola misy mety teboka hafa ihany koa afaka valianao ao anatin'izay fahafantarana ny tenanao izay fa ireo zany ohatra ary anisan'ilay teboka izay lehibe indrindra zany ao anatin'ilay fahafantarana ny tenanao izay. Dia manarak'izay rehefa fantatrao tsara amin'izay momba ny tenanao, fantatrao tsara amin'izay zany hoe inona ny tanjonao, inona le programa tianao atao, aiza ianao le te hipetraka, inona le sekoly fantatrao hoe inona ny tanjonao, ny fahefa-mividinao dia miroso amin'le dingana manaraka ao anatin'ity lohahevitry ity amin'izay hoe le fikarohana an'le safidy izay misy zany hoe mila karohanao tsara, mila fantarinao ary zany hoe inona avy ary raha ireto ary le mombamomba sy le zavatra takiako dia inona avy zany ireo safidy izay misy izay afaka jereko zany. Dia misy fitaovam-pikarohana moa izay afaka izay ho atolotray avy eo ho hazavainay avy eo ho hazavain'ny fifaliana rehefa hoe ohatra ny ahoana ny fomba fampiasana ireo fitaovam-pikarohana ireo ahitanao an'ireo safidy ireo. Dia io fitaovam-pikarohana io zany no ampiasainao tsara dia mila manao fikarohana lalina tsara mihitsy ao anatin'ilay izy tsy mahazo maimaika, tsy mahazo, mila maharitra tsara zany amin'ilay fikarohana izay atao dia mila manao fikarohana lalina tsara. Ny vokatry ny fikarohana ataonao avy eo dia tokony hitanao amin'izay le sekoly 5 farafahabetsany izay tena mifanaraka aminao sy mety amin'ny tanjona izay tianao apetraka. Ireo zany ny vokatry ny fikarohana tokony azonao avy eo zany hoe manana lisitra sekoly anaky 5 izay tena ilay antsointsika hoe best fit schools. Izay ilay filazana azy dia izay ilay hoe pick up your best fit hoe raiso iza ilay sekoly tena université tena mifanaraka aminao sy ny tanjonao. Ao anatin'izay dingan'izay ianao dia
afaka mifandray amin'ny Education USA raha misy fanazavana tianao azy kokoa, raha misy fanontaniana tianao apetraka, raha misy ohatra hoe voambolana hitanao tanatin'ny fikarohana ka tsy azonao tsara dia afaka anontanianao amin'ny Education USA foana fa mahimaimpona ny fifandraisana amin'ny Education USA. Dia ohatr'izay zany le zavatra atao anatin'izay fikarohana izay dia mila fotoana izay fa tsy hoe tsy afaka hoe vita ao anatin'indray andro na herinandro fa tena hoe mila fotoana maharitra tsara ary izay moa dia mampiriska hoe atombohy farak'izay aloha indrindra io fikarohana io. Na afaka 2 taona ary ianao vao mieritreritra hanomboka fianarana any États-Unis dia izao dia efa atombohy ilay fikarohana satria manampy be dia be anao io hanomananao tsara n'ilay fidiranao amina université any États-Unis. Manaraka hoe azafady? Ie, dia araka ny efa nolazaiko teo misy karazana roy na fitaovam-pikarohana université zany omen'ny Education USA ny mpianatra izay manantona ny Education USA matetika hoe ahoana ny fikarohana université na mba afaka omenareo ny lisitra université any États-Unis ve izay? Dia izahay aloha tsy manome lisitra satria araka ny efa nolazaiko teo hoe 4 arivo mahery ilay ny isan'ny université any États-Unis. Dia tsy afaka ameny lisitra ireo 4 arivo ireo zahay satria na ianareo ara tsy havita andeha hijery tsirairay an'ireo lisitra 4 arivo ireo. Dia izay no mampatonga an'ilay hoe ianao mihitsy no mikaroka ao anatin'ilay hoe iza amin'ilay 4 arivo no ilay best fit anao. Dia misy fikarohana université dia samy manana ny ambaratongany hoe ity roa ity dia natokana ho an'ny undergraduate universities. Ity roa ity indray dia metimety kokoa amin'ny graduate universities. Hoentin'ny fifaliana eo moa rehefa eo ny fomba fampiasana ireo roa ireo hoe ohatry ny ahoana dia ho azavainy tsara hoe toy izao no mampiasa ny an'ireo roa ireo, izany hoe ny sasatsasany amin'ilay roa fa tsy hoe izy rehetrarehetra akory. Dia misy ihany koa ny fikarohana an'ireo sampam-pampianarana raha ohatra izany hoe mbola te hijery ianao hoe inona avy ireo sampam-pampianarana misy any États-Unis na hoe misy any États-Unis ve ilay zavatra tiako atao dia misy ihany koa ny roa fikarohana an'izay. Ie, manaraka hoe dia tianay foana ny manamafy hoe samy manana ny teboka mampiavaka anazy ny sekoly tsirairay avy na ny université tsirairay avy, na amin'ny resaka feim-potoana fandefasana antota taratasy izany na amin'ny resaka mombamomba ny programa misy ao aminazy na amin'ny resaka fanampiana ara-bola na amin'ny resaka vatsim-pianarana na amin'ny resaka saram-pianarana na amin'ny resaka trano fandraisana mpianatra. Dia ireo zany ilay mila fehezinao tsara ao anatin'ilay fikarohana. Izany hoe rehefa vita zany, rehefa manao mikaroka zany ianao dia sady mandray naoty tsara isaky ny sekoly izay hitanao dia raisinao naoty. Afaka manao tableau kely ianao dia soratanao hoe ho an'ity sekoly ity ny feim-potoana fandefasana dossier, ity ny mombamomba ny programa, ho an'ity sekoly ity indray dia ohatran'izao, ho an'ity sekoly ity dia ity ny saram-pianarana. Dia amin'izay ianao afaka mampita tsara zany hoe iza ary ny tena mety amina amin'ireto. Dia izay ilay teneninay hoe mila maka fotoana tsara hanaovana an'ilay fikarohana tsy maimaika fa tena hoe alalinina tsara zany ilay fikarohana atao izay fanazavana azonao ao anatin'io fitaovam-pikarohana io dia tsy mianona fotsiny amin'ilay fanazavana ankapobeny omen'ilay fitaovam-pikarohana fa avy eo ianao mila maka fotoana ihany koa mitsidika ny tranokalan'ilay sekoly satria ao anatin'ny tranokalan'ilay sekoly no ahitanao ny fanazavana feno rehetrarehetra ary misy ao ihany koa no ahitanao ny ina moa zany ireo fomba hifandraisana amin'ilay sekoly toy ny mailaka, ny ina moa ny numero telefônina an'ilay sekoly izay mety hoe afaka antsoinao hoe iza ao amin'ilay sekoly izany hoe mpianatra avy aty Madagasikara ohatra na mpianatra avy aty Afrika. Dia mila tsidihana tsara koa zany ny tranokalan'ilay université avy eo. Dia ho atondry ny fifaliana eo koa moa hoe ahoana ny fitsidihana an'ilay tranokala. Dia alohan'ny amaranako ny anjarako dia misy torohevitra kely reto mba
hanatsara an'ilay fikarohana izay ataonao sy hampifantoka kokoa an'ilay fikarohana sy mba hampisy hirosoanao amin'ny dingana manaraka ihany koa. Dia mbola averiko foana hoe ny fahitanao an'ilay ny fahafantaranao an'ilay sekoly izay tena mety mifanaraka aminao dia ahafahanao mandroso amin'ilay dingana manaraka. Ary io zany iankinan'ny dingana manaraka rehetrarehetra. Dia ny torohevitra ihany koa ary torohevitra tena hoe anisan'ny lehibe hoe hamariny foana aloha hoe nahazo fankatoavana ve ilay sekoly izay irianao idirana. Dia misy roy afaka omena ihany koa hanamarinana an'izay. Dia jerena tsara zany izay indrindra raha hoe université hitanao ivelan'ilay fitaovam-pikarohana izay omenay ireo. Dia jereo tsara ny tranokalan'ilay sekoly dia ny farany hoe manatreha an'ireny tafatafa mivantana izay omen'ilay sekoly ireny hanomezany fanazavana momba ny programa ao aminy, hanomezany fanazavana momba n'ilay sekoly satria ireny hita ao anatin'ny tranokalana. Dia mambolea fifandraisana amin'ilay sekoly. Izany hoe ny sekoly tsirairay dia manana foana n'ilay birao misahana manokana amin'ny mpianatra ivelan'ny États-Unis dia mifandraisa amin'io birao io, mifandraisa amin'ny tompon'andraikitra ao na amin'ny mpanolontsaina eo anivon'ilay sekoly satria izy ireny ihany koa ny tena hoe afaka manome fanazavana feno sy ampoka tsara zany ao anatin'ilay zay tokony tsara ho fantatrao. Dia izay ngamba ny tapany voalohany momba ny ity lohahevitra ity. Misaotra antsika nanaraka an'izay fa omeko amin'ny fifaliana amin'izay fitenenana nazava fohifohy an'ilay hoe ohatry ny ahoana ny fampiasana an'ireo fitaovam-pikarohana ireo. Misaotra ny dravaka nanazava an'izay teboka vitsivitsy maromaro izay tena zava-dehibe mihitsy amin'ny fomba hitadiavana université ao aorianan'ny fahafantarana ny tenanao. Ahoana amin'izay ary ny fampiasana an'ireo roy omen'ny Education USA amin'ny fitadiavana université. Mandefa hafatra miafina na mailaka aminay ianareo ary ataonareo mazava tsara hoe ahoana kely fitadiavana université dia valiana aminareo hoe ohatrin'izao ilay izy dia ataonay mazava sy mitokana tsara ihany koa ireo roy na fitaovam-pikarohana efatra afaka manampy anareo amin'ny fikarohanareo université. Araka ny efa nolazain-dravaka teo dia misy ny roy tsara kokoa ho an'ny mpianatra vao hiditra taona voalohany dia misy ny roy izay afaka sady ampiasaina ho an'ny mpianatra hiditra taona voalohany sy ho an'ilay hoe graduate. Dia andeha ary ho andramantsika hoe ahoana. Mialohan'ny hanandramantsika aloha dia tsara manamarika fa solosaina ny tsara ampiasaina rehefa manao an'ilay fikarohana mba mazava tsara sy ho hitanareo tsara ny eo amin'ilay manana fahafahanareo dia misorata anarana ho isan'ireo olona makaty amin'ny American Center dia mampiasa ny solosaina sy ny internet aty izay maimaim-poana avokoa. Dia ahoana amin'izay ary tsindrianareo ilay roy iny ohatra hoe ilay Big Future zao no ataontsika voalohany. Tsindriana ilay roy dia tonga eo amin'ny tranokalan'ilay Big Future dia ohatr'izao no hitanareo eo. Be dia be ny soratra eo fa les plans for college izay efa encerclé menamena eo amin'ny sary no tsindrianareo. Dia rehefa tsindrianareo ny plan for college dia manaraka dia safidy an'ilay hoe college search ianareo dia tsindriana iny. Dia rehefa tsindrianareo iny dia tonga any amina pejy vaovao ianareo. Dia pejy ohatran'izao no hitanareo. Eo ambony eo ilay encadré menamena io ireo ny sivana maro samihafa afaka ampiasainareo hanasivananareo ny fikarohanareo université. Dia eto izao tsika mbola tsy nampiasa sivana mihitsy dia hitantsika mazava fa mahery ny 4,000 ny université izay atolotra ity fitaovam-pikarohana ity ho anareo rehefa mbola tsisy sivana nampiasaina. Dia rehefa ampiasa sivana amin'izay tsika dia tsindrianareo ny sivana anankiray ohatra hoe les majors zao raha tsindrianareo dia manome mivoaka toy izao ny eo amin'ny écran anareo. Dia eo amin'ny majors io na filière afaka soratanareo na
fisafidianareo amin'ny efa misoratra ao ilay filière tianareo atao any na ilay sampam-pianarana tianareo atao any. Dia rehefa avy mampiditra an'izay nareo dia tsinjinareo ilay hoe Shaw Colleges. Dia ohatr'izay koa rehefa mampiasa an'ilay sivana hafa, ohatra hoe ny location manaraka, ny location, ny type na ny karazan-tsekoly, ny campus life dia tsinjinareo foana ilay Shaw Colleges isaky ny avy mampiditra détail na ilay sivana iny izany nareo dia tsinjinareo ny Shaw Colleges. Dia ohatr'izay hatrany manaraka dia eto misy ny admissions sy ny affordability koa. Dia eo amin'ilay affordability io misy an'io encadré menamena io dia tsara raha tena ataonareo tahaka ny hitanareo amin'ny sary io ny fomba fisafidiananareo na ny fomba fikoshenareo an'ilay kazo ireo tena ataovy sahalan'io mihitsy fa raha toa ka ataonareo hatrany io ilay izy dia mety kokoa sy mifanaraka kokoa amin'ny fahefanareo aloha voalohany indrindra. Ilay affordability io miresaka mahakasika amin'ny famatsiana ny fianarana any. Dia ny antony ikoshenan'ireo dia ireo misy an'ilay hoe mpianatra te hisitraka vatsim-pianarana ve ianao any, mpianatra te ahazo fihenam-bidy amin'ny fandefasana taratasy ve ianao sy ny sisa sy ny sisa dia aza adino ny manindry ny Shaw Colleges rehefa avy mifidy an'ireny manaraka. Dia rehefa vitanao daholo ny mampiasa an'ilay sivana rehetra dia mipoitra ery ambony hoe reto ny sivana nampiasainao dia avy eo mipoitra eo ambany eo hoe reto ny isan'ny sekoly mifanaraka amin'ireo sivana napetraka ao ireo izany ilay sekoly mety sy mifanaraka aminao. Tamin'ny voalohany tsika 4 arivo mahery ny sekoly nomen'ilay fitaovam-pikarohany ity dia izao lasa 3 sisa. Tena zava-dehibe izany ny fahafantaranao ny tenanao satria rehefa fantatrao ny tenanao dia mora aminao mampiasa an'ireo sivana ireo. Dia manaraka araka ny efa hitantsika koa dia eo ambanin'ny anaran'ny oniversite tsirairay avy dia misy ny teboka tsara ho fantatra. Ao mety hoe 5 taona ianao no mila mianatra ao dia mahazo diplôma ohatriny ahoana, ohatrinona ny saram-pianaranao, firy ny tokony naoty azonao amin'ireo fanadinana na fitsapam-pahaizana takin'ilay oniversite dia afaka jerenao tsy dianao mihitsy io sekoly io dia tsinjinao ilay izy manaraka dia manome ny mombamomba amin'ny ankapobeny ilay sekoly ilay fitaovam-pikarohana. Amin'ny ankapobeny ihany ireo dia rehefa midina any ambany any ianao dia mahita an'ilay soratra hoe next steps izay tsy maintsy atao satria araka ny efa nolazaiko teo amin'ny ankapobeny any ny mombamomba omen'ilay tranokala fa mila makany amin'ilay tranokalan'ilay sekoly mihitsy ianao mba hitanao ny information rehetrarehetra ilainao. Dia tsinjinao izany eo amin'ilay hoe visit college website dia manaraka tonga any amin'ilay tranokala na site web an'ilay oniversite ianao. Ny ankamaroan'ny site web any oniversite any Etazonia dia tsy dia tena hoe misoratra mazava eo amin'ny écran hoe etsy ny information an'ny fandraisana mpianatra, etsy ny scholarships na vatsim-pianarana fa ianao no mila mikarokaroka kely dia matetika misy an'ilay icône anankitelo mitsivalana iny eny ambony ankaviana ankavanana dia tsinjinao. Eto amin'ity oniversite iray ity izao eo amin'ny ambony ankavanana dia tsinjinao iny dia avy eo manaraka mipoitra eo ny fizarazarana momba ny information tsara ho fantatra rehetra dia ao izy misy mazava kokoa satria détaillé kokoa dia rehefa mijery an'ilay tranokalan'ny oniversite iny koa ianao dia afaka manamarina hoe tsy lany andro ve ilay information hitanao tary amin'ilay fitaovam-pikarohana tary dia aza mionona fotsiny izany amin'ny hitanao tary amin'ilay fitaovam-pikarohana fa mizara mihitsy hoe mijery ny any amin'ilay tranokalan'ilay sekoly. Dia izao tsika dia hijery fitaovam-pikarohana hafa indray.
Ilay Peterson no andramantsika ho ampiasaina. Ity Peterson ity dia mety foana na ho an'ny undergraduate na ho an'ny graduate, fa eto izy ho ampiasaintsika ho an'ny graduate. Dia ohatran'ilay tranokala teo ihany dia eny ambonimbony ery misy an'ilay soratra hoe College and Scholarship Search avy ery ambony ankavia, dia iny no tsindrinao. Dia rehefa tsindrinao iny rehefa tsindrinao iny dia misy fizarana maromaro eo, dia eo amin'ilay grad search no tsindrinao satria hitady sekoly ho ana graduate isika. Dia tsindrina iny dia rehefa tsindrinao dia tonga amina pejy vaovao ianao. Dia rehefa tonga amin'ilay pejy vaovao ianao dia mahita ny barre de recherche io, dia soratra eo ny sampam-pianarana tianao ianarana. Tsara kokoa raha sampam-pianarana no atao eo fa tsy location, fa raha sampam-pianarana mantsy dia misy safidy kokoa dia mora kokoa ny mampiasa an'ilay sivana ao aorianao. Dia ny ohatra ny raisintsika eto izao dia ny hoe engineering, dia soratanao eo izany ilay engineering dia tsindrinao ny search dia tonga any amina pejy vaovao ianao. Rehefa avy nanoratra ny sampam-pampianarana tianao ho tohizana any Etazonia iny ianao dia afaka mampiasa sivana amin'izay. Eo amin'ny sisiny ankavia mahita an'ilay sivana azo ampiasaina ianareo. Dia ny sivana eto izao ny location, ny major, na ny filière, ny degree type, na ny diplôme, tuition, school size, set-in mitovy amin'ny hoe le hoe any an-drenivohitra sa ambanimbanivohitra ianao no te hianatra. Eto izao mbola tsy nampiasa sivana mihitsy isika, dia mahery ny arivo ny université atolotra ity fitaovam-pikarohana ity, dia andeha ara-piasa sivana amin'izay manaraka. Ny ato amin'ity fitaovam-pikarohana ity dia koshena ilay sivana. Efa manome safidy izany izy fa anjaranao no misafidy sy manamarika an'izay mifanaraka aminao. Satria graduate isika dia ny degree type izany manomboka amin'ny masters, dia safidinao araka ny mety aminao eo hoe masters ve sa doctoral sa certificate. Dia eto izao masters. Eo amin'ilay major ery ambonimbony ery ilay major, satria raha io ohatra ny raisin'io izao dia hoe engineering tena malalaka be izany ary tena be dia be ny zavatra ao anatin'izany engineering izany, fa mila précisena kely ilay izy. Dia eo no soratanao hoe ohatra hoe civil engineering, dia soratra eo izany iny. Eo amin'ilay tuition ny safidy ny ametraka sivana anankiroa, satria raha toa ka ilay hoe less than $10,000 ihany no ataonao eo dia mety tsy hisy sekoly hoe izay no saram-pianarana ho latsaky ny $10,000 izany ny saram-pianarana milaloha ao anatin'ny herintaona. Dia tsara foana raha toa ka ilay saram-pianarana misy intervalle iny no fidinareo rehefa mampiasa an'io sivana io ianareo. Dia ohatr'izay hatrany ny any ambany any, ampiasainao ireo sivana ireo amin'izay mifanaraka amin'ilay fahafantaranao ny tenanao, fahafantaranao ny tenanao na saina nataonao teo aloha teo. Dia rehefa voafidinao daholo ireny sivana ireny dia mipoitra ery ambony ery eo ambanin'ilay barre de recherche hoe reto ny sivana nampiasainao. Dia avy eo izy mamoaka isana université fanaraka tamin'ilay sivana nampidirinao. Teo isika niainga tamina université Amanarivony, dia izao anaky 7 sisa ny université, 7 izay tena mifanaraka amin'ilay sivana nampiasainao, izany hoe tena mifanaraka sy mety aminao. Dia efa hita eo ambanin'ny anaran'ny université tsirairay avy ny teboka tsara ho fantatra amin'ny ankapobeny. Fa raha ohatra hoe te hahita lalala kely ianao dia tsindrinao ilay université, tsindrina manaraka, dia manome izy ny overview na ny mombamomba amin'ny ankapobeny, dia omeny eo koa ny information tsara ho fantatra mahakasika an'ilay université. Fa araka ny efa noteneninay dia mizara mihitsy makany amin'ny tranokalan'ny université
mahaliana anao foana mba hahafahanao mahita amin'ny atsipiriany ny zavatra tsara ho fantatra rehetra mahakasika an'ilay université. Dia saotra anareo dia mazotoa raha mitady université mety sy mifanaraka aminareo. Ie, mankasitraka be dia be fifaliana mitondra an'izay fanazavana feno izay mahakasika ny fampiasana ireo fitaovam-pikarohana na roy fikarohana université ireo. Dia ohatr'izay izany ilay fomba fampiasana an'ilay izy dia mino izahay efa mba nitondra ina moa izany fanazavana sy torolalana feno izay amin'ny fomba fikarohana université izay araka ny teneninay teo hoe université Fatrarivo Mahery no misy any États-Unis. Dia toy izay izany ny fomba ahafahanao mahafantatra hoe iza ilay université mety aminao sy mifanaraka aminao. Izany hoe ianao no mikaroka an'ilay izy izany fa tsy afaka ny Education USA akory no hanolotra an'ilay université hoe ity ilay université mety aminao. Dia hifindra amin'ny fanontaniana amin'izay tsika hotohizantsika amin'ny fandraisana fanontaniana. Dia ny fanontaniana voalohany angamba ny mahita fanontaniana avy amin'ny Mahatrefy Davidson hoe azafady indrindra misy fanontaniana scholarship ve ilay izy sa ahoana azafady. Ity lohahevitra ity aloha izany dia mifantoka kokoa amin'ilay hoe fomba fikarohana université fa afaka hazavainay fohifohy fotsiny hoe ohatry ny ahoana ny resaka vatsim-pianarana any États-Unis. Ny vatsim-pianarana dia miankina amin'ny sekoly tsirairay avy arak'ilay efa nazavainay teo hoe samy manana ny teboka mampiavaka azy ny sekoly ary izay indrindra no antony mahazava-dehibe ilay fikarohana université izay ataonao satria iny ihany koa no ahafahanao mahita izay mety sofana rarotra rehetrarehetra na amin'ny resaka vatsim-pianarana izany na amin'ny resaka fanampiana ara-bola izay misy eny anivon'ilay université. Dia ianao izany ao anatin'ny fikarohana ataonao izany izay teboka iray izay hoe vatsim-pianarana koa izany anisan'ny teboka iray manan-danja aminao anatin'ilay fikarohana dia anjaranao izany no mikaroka izay. Misy ihany ireo vatsim-pianarana izay atolotry ny maso-evo amerikana efa hitantsika mivoaka eny eo amin'ny pejy moa ny fampahafantarana momba an'izay dia ny Fulbright Foreign Student Scholarship Program. Dia izy io dia vatsim-pianarana natao ho an'ny mpianatra izay te hanohy Masters Program any États-Unis amina université any États-Unis. Vatsim-pianarana feno izy io dia manasa antsika hamaky tsara n'ilay fampahafantarana hita ao amin'ny tranokalan'ny maso-evo amerikana ihany koa ny mombamomban'izy io dia afaka mamaky tsara n'ilay fepetra takiana sy miditra amin'ilay roy fandefasana ny antotan-taratasy dia afaka mahita tsara ianao hoe inona avy ilay zavatra takiana ao anatin'izay. Ny fanontaniana manaraka dia avy amin'ny Ajatoky miarahaba tompoko manana fanontaniana anankiroa. Voalohany raha tsy misy équivalence ny licence any amin'ny États-Unis dia tsy soratanao anatin'ilay application ve izany ilay diplôma sa master fotsiny dia efa mety. Faharoa misy fifandraisana sy fiaraha-miasa ve eo amin'ireo université any États-Unis sy ny Fulbright Scholarship. Maro dia maro mantsy ny université mitaky application fees fa raha amin'ny alalan'ny Fulbright manao application dia tsy voatery mandoa an'ilay fees ve. Hovaliako aloha ilay fanontaniana voalohany ilay mikasika an'ilay équivalence. Eny tsy misy équivalence ny licence dia mila soratana foana ihany ny diplômanao rehetrarehetra izay azonao raha hiditra amina undergraduate university ianao dia ny noty sy ny diplôma rehetra azonao teny anivon'ny lycée dia mila ataonao any anatin'ny antotan-taratasinao daholo efa voadika amin'ny teny anglisy miaraka amin'ilay original. Dia dikan'izay tsy hoe tsy soratana izany ilay licence raha ohatra ianao maniry hanohy masters program. Raha ho an'ny masters program izao dia ilaina izay ny diplôma rehetrarehetra azonao nandritry ny taona voaloha ka hatramin'ny taona farany izay nianaranao teo anivon'ny université miaraka amin'ny noty dia miaraka amin'ny relevé de note dia mila omena an'ilay université daholo izany hoe atao any anatin'ilay application. Dia ny faharoa hoe misy fifandraisana sy fiaraha-miasa ve eo amin'ireo université any États-Unis sy ny Fulbright. Eny misy fifandraisana sy fiaraha-miasa eo anivon'ny Fulbright Program sy ny université any États-Unis. Fa ianao dia efa afaka ianao rehefa ohatra ianao ka maniry hisitraka ny Fulbright Program dia
Rehefa any anatin'ilay application zany ianao dia efa afaka mampafantatra an'ilay université tianao hidirana. Zany hoe alohan'ny anaovanao application dia efa afaka mikaroka ny université tianao ianao, dia rehefa manoratra an'ilay option ana université any anatin'ilay application ana Fulbright dia soratanao ao ny choix ana université anao. Matetika izy ireo mitaky safidy anankitelo soratanao, dia zany hoe ny safidinao voaloha zany afaka soratanao eo hoe ty ilay université tiako, ny safidy faharoa dia ny safidy fahatelo, dia ny Fulbright no miandraikitra ny ina moa zany fifandraisana eny anivon'ilay université. Dia fanontaniana fahatelo farany hoe amin'ny alalan'ny Fulbright dia no manao application ve dia tsy mitaky application fees. Araka ny nolazaiko teo hoe fully funded scholarship, zany hoe vatsim-pianarana feno ny Fulbright, tsy misy inona etoanao intsony, tsy mandoa application fees ianao fa mahay maimpoana ny application fees, tsisy inona alohanao zany efa manao application, mandefa ny application anao an'ilay programmana vatsim-pianarana Fulbright ianao dia raha voafantina ianao dia voantso amin'ny dingana manaraka. Misy dingana maromaro izy io zany hoe raha tafiditra ny anatin'le finaliste ianao zany dia tafiditra ny anatin'ilay sivana farany, dia any ianao mameno dossier anao rehetrarehetra, dia tsy misy inona alohanao anatin'izay. Ny fanontaniana manaraka dia avy amin'ny zoepaty, afaka partagena ve ilay roy tompoko? Eny, afaka partagena somatsara ilay roy fa ny tsaratsara kokoa hoe mandefa afatra aminay afatra ao amin'ny page-ny Education USA Madagascar, page Facebook-ny Education USA Madagascar, ianareo rehetra izay mitady ilay roy dia ao ny ahafahanay manome an'ilay roy. Ankoatr'izay moa dia efa voasoratra eo amin'ny vata fanoratana kely eo amban'ity tafatafy ity ireo roy ireo dia afaka jerena ina moa zany tsindrinareo avy eo koa ilay roy dia ianareo ihany no afaka misave anazy avy any aminareo any. Ny fanontaniana manaraka dia fanontaniana avy amin'ny Jane Has RDS. Miarahaba tompoko, misy limite d'âge ve ilay hianatra any? Misaotra betsaka ny amin'ny fanontaniana, matetika fanontaniana azon'ny Education USA tokoa moa izy ity. Tsy misy limite d'âge ny fianarana any États-Unis, zany hoe mety foana na mbola latsaky ny 18 taona ary ianao no maniry hianatra any dia afaka mandeha soamatsara, fa mila ina moa zany, mila fahazahoana lalana avy amin'ny ray aman-dreny fotsiny hoe namelanao hianatra any ve ny ray aman-drenao. Raha latsaky ny 18 taona ianao dia mety mila izay taratasy soratan'ny ray aman-dreny izay na any amin'ny fikarakarana visa izany na ho an'ilay université manokana. Fanontaniana manaraka avy amin'ny dimy miaina. Salama tompoko, ilay izy ve entièrement financé ary misy concours eto Madagasikara ve alohan'ny andehanana amin'ilay bourse? Raha ilay bourse raha ilay vatsim-pianarana Fulbright angamba no mety hoe anontanianao izay. Raha ilay vatsim-pianarana Fulbright dia efa nazavaiko teo hoe vatsim-pianarana feno tsy miantoka inona ianao fa efa voantoka daholo hatramin'ny saran-dalanao hatreto Madagasikara makany amin'ilay université. Tsy izay rehetra ilainao mifandraika amin'ilay programma izay ho ataonao any. Dia misy azoko atao hoe misy concours angamba ilay izy, misy fifaninanana ilay izy tahaka ny vatsim-pianarana rehetrarehetra, dia tsy hoe izay mandefa nytota taratasy rehetrarehetra akory dia ho voaray daholo fa misy fifaninanana ilay izy dia izay mpianatra mendrika indrindra no mahazo an'ilay izy. Misy dingana maromaro ao anatin'izay. Izy tafatafa mivantana manokana moa ataon'ny ekipa izay miandraikitra ny Fulbright amin'ny alarobia ho avy izao dia afaka manaraka soamatsara an'izay tafatafa izay koa ho an'ny Fulbright manokana mba ahazahoanareo fanazavana feno. Raha ohatra ndraika bourse na vatsim-pianarana eny anivon'ny université dia iny araka ny teneniko teo hoe miankina amin'ilay université. Mety misy amin'ny ankapobeny aloha dia vitsy ny université tena manome hoe vatsim-pianarana feno raha hoe eny anivon'ny université ianao no mikaroka vatsim-pianarana, dia vitsy ny université manome vatsim-pianarana tena feno hoe 100 isan-jato, fa manana ina moa zany, manana karazana vatsim-pianarana maromaro izy ireo.
dia samy manana ny anarany avy dia ianao zany no mijery ao anatin'izay tranokalan'ny oniversite hoe inona avy ireo vatsim-pianarana omeny dia afaka mandefa antotan-taratasy amin'ireo karazana vatsim-pianarana rehetrarehetra izay omeny ao anatin'ny tranokalan'ny mpianatra anankiray. Ny mpianatra anankiray zany dia mety mahazo vatsim-pianarana kely maromaro dia rehefa mitambatra ireny vatsim-pianarana kely maromaro ireny avy eo dia mety mahafeno ihany an'ilay saram-pianarana amin'ny ankapobeny. Dia ohatran'izay indray ilay vatsim-pianarana eny anivon'ny oniversite. Manaraka dia fanontaniana avy amin'ny Leila Fong. Hello, ahoana ilay fanaovana transcription notes et diplôme s'il vous plaît? Afaka misy manaraka ve na manampy manao ilay application Fulbright? Si oui, manantona any amin'ny US Embassy ve sa online? Ilay fanaovana transcription, ilay fanaovana ino moa zany? Fandika-teny ve ilay tiana amin'ilay transcription? Ilay fandikana ny diplôma amin'ny teny anglisy na ny fandikana naoty amin'ny teny anglisy dia efa misy ny sekoly izay nianaranao. Raha toa ka misy mpampianatra ohatra mpampianatra teny anglisy afaka mandika an'ilay naoty na ilay diplôma amin'ny teny anglisy dia avy eo entinao ao amin'ny administration an'ilay oniversite na sekoly nianaranao dia asiana ny en tête-n'ilay oniversite asiana ny tampon rehetrarehetra dia ohatran'ny hoe diplôma sy naoty nivoaka avy ao amin'ilay sekoly ihany dia mety izay. Dia ankoatr'izay afaka manome afaka manoro koa izay hoe aiza ny mety afaka manao any fandikana diplôma izay. Eny amin'ny tribunal izao dia misy sampana manokana afaka manao izay fandikana teny izay. Eny anivon'ny ireny oniversite ireny ihany koa tahaka ny hoe eny amin'ny oniversite eny Ankatso izao mety misy mpampianatra afaka manao an'izay. Eny amin'ny ENS koa misy mpampianatra afaka manao an'izay. Raha manantona anay ihany koa nareo raha mifandray aminay dia afaka manome ina moa zany contactana olona mety afaka manao fandikana diplôma izay. Dia afaka misy manaraka ve na manampy manao ilay application Fulbright? Tsy tena misy loatra aloha izay tolotra izay hoe misy satria marobe ny mpianatra manao an'ilay application ana Fulbright dia tsy tena misy loatra izay tolotra izay fa araka ny nolazaiko teo hoe isy ny tafatafa izay mikasika manokana ny Fulbright sy ny Fulbright application amin'ny herinandro dia afaka mampirisika anareo izay hanaraka an'izay tafatafa izay satria mety hamaly hanampy anareo hamaly ny be dia be ny betsaka kokoa ny fanontaniana izay mety hanananareo momba an'io programana vatsim-pianarana io. Dia ny application dia online fa tsy misy hoe taratasy aterina aty amin'ny masoivo amerikana intsony fa efa online avokoa ny fandefasana any antotan-taratasy. Dia araka ny teneniko teo hoe efa hitanareo any anatin'ilay fampahafantarana izay nalefa teo atao amin'ny pejy masoivo amerikana iny ny roa idirana any anatin'ny tranokalan'ny masoivo amerikana ihany koa misy an'izay. Dia miditra amin'ilay roa ianareo dia manokatra compte dia ao nareo no manao ny fandefasana ny antotan-taratasy. Ny fanontaniana manaraka avy amin'ny Arsouz Welden. Salama, raha manana master aty Madagasikara ve ka hanohy university fanjakana amerikana fa tsy privé dia mety ho raisina sa ahoana? Dia raha mianatra any ve ka miasa ianao fa tsy miankin-doha amin'ny parent aty Madagasikara dia mety ho eken'izareo ve misaotra? Makasitraka ny amin'ilay fanontaniana. Mety foana izay sekoly nianaranao teto Madagasikara na privé na public, izany hoe na sekoly miankina na sekoly tsy miankina, tsy miankina loatra amin'izay ny fandraisan'ny oniversite ana mpianatra ivelan'ny Etats-Unis fa miankina kokoa amin'izay fepetra-takiny eo. Dia mety foana izany na tany amin'ny sekoly miankina ianao na tsy miankina no nianatra fa rehefa mahafehy an'ilay fepetra-takiny misy ohatra hoe naoty apetrany hoe tokony nahazo an'ity ilay teneniko teo moa hoe GPA ohatra mety mametraka izy hoe GPA
3.0, 2.8 dia iny zany no mila tratrarinao. Dia mety misy hoe ny note amin'ny TOEFL ohatra mila hoe ity dia izay zany le mila tratrarinao dia mila ezahanao ino moa zany arahana tsara le fepetrao fa ny sekoly tsy maninonino fa mety foana. Dia ny mpianatra raha maniry amin'ny fianarana any États-Unis ianao dia ny tsara ho fantatra aloha ny visa ho azonao dia visa ho an'ny mpianatra, izany hoe visa hianarana fa tsy visa hiasana. Ny dikan'izay amin'ny ankapobeny ny mpianatra dia tsy afaka miasa raha hianatra any États-Unis fa ankoatran'ny hoe asa ao anatin'ilay campus na ao anatin'ilay université ihany. Misy ny asa izay omen'ny université anao, misy ihany koa ny mety hoe asa mifandraika amin'ilay programa ataonao anatin'ilay université dia ireny zany afaka ataonao. Fa raha hoe ianao no andeha hitady asa manokana hoe rehefa tsy mianatra dia andeha hiasa dia ianao zany no hitady asa dia tsy mety izay, tsy azo atao mihitsiny. Fa ina moa zany tsy arak'ilay lalàna zany fa ny visa ho azonao dia visa natao hianarana. Dia ny fanontaniana manaraka indray dia avy amin'ny manofa endrena Andry. Salama tompoko, raha ankizy manana associate degree bac plus 2 ve dia misy université azo anaovana transfert any États-Unis angalana licence sy master. Ie, tsara be ilay fanontaniana. Ie, misy ihany ny université izay mety hoe tsy ny université rehetrarehetra fa misy ny université vitsivitsy ary izay indrindra ny tsara anaovana ilay fikarohana izay lohahevitra ny velabelazina androany teo. Misy ny université izay manaiky ny transfert dia misy ina moa zany évaluation ana note izay ataony zareo na évaluation ana crédit. Ny zareo moa mandeha mandeha arakarak'ilay antsoina hoe credits no ahafahan zareo manao an'ilay transfert. Izany hoe ny ora laninao misy ora takiany zareo hoe vitanao teny anivon'ny université tamin'ny programa izay nataonao dia iny zany no évalueny zareo. Izany hoe ny fianarana rehetrarehetra izay nataonao teto Madagasikara nazahoanao an'ilay bac plus 2 dia misy fitoerana manokana zany mety ho asainy zareo antononao, tsy hoe eto Madagasikara moa ilay izy fa en ligne dia asainy manao ny évaluation an'ny notenao sy ny ora laninao teny anivon'ny université dia izay avy eo no afaka mamaritra ny hoe inona zany ilay programa, manomboka aiza zany ilay programa hidiranao indray. Izany hoe mamita ora firy indray ianao ao anatin'ilay programa tianao atao mba ahazahoanao an'ilay masters, bachelor's degree na masters. Dia izay zany any anatin'ilay fikarohana université foana no hitanao an'ireny détail ireny hoe manaiky transfert ve ilay université sa tsy manaiky. Satria ny teneniko teo tsy ny université rehetra no manaiky an'izay fa misy manaiky dia misy tsy manaiky. Ie, efa madiva ifaraparana ihany ny tafatafantsika dia mety fanontaniana anankitelo eo ngamba ny sisa no afaka valianay dia afaka mifandray aminay amin'ny alalan'ny RP indray ianareo mametraka ny fanontaniana hafa. Ny fanontaniana manaraka dia avy amin'ny Laetitia Herso. Miarahaba tompoko, fanontaniana mety adaladala ihany tsy maintsy universitaire ve vao mahazo vatsim-pianarana sa mety misy lalana azo volavolaina ho an'ny tsy mbola bachelière mankasitraka. Ie, tsara dia tsara tokoa ilay fanontaniana. Ny Education USA manokana aloha dia mifantoka kokoa amin'ny fampianarana ambony, izany hoe ny programme universitaire. Fa misy ihany ny roa izay mety afaka omenay ho an'ireo mitady programa eny anivon'ny lycée zany. Mety hoe ny amaliko an'izay angambany misy ihany ny vatsim-pianarana izay ho an'ny mety hoe endrika vatsim-pianarana, tsy hoe vatsim-pianarana hoe vola omena ilay izy fa endrika fanampiana ara-bola izay ho an'ny mpianatra eny anivon'ny lycée dia misy roa afaka omenay koa anatin'izay fa asainay ianao anatona anay amin'ny alalan'ny
page Facebook ny Education USA Madagasikara, zany hoe afaka mandefa afatra miafina aminay ao amin'ny page dia omenay ny mombamomba an'izay indray. Ny fanontaniana manaraka Zoe Paty ihany raha sendra tsy mifanojo amin'ilay tadiavina ka mila fanampiana ve dia mba misy olona afaka tonona ao aminareo tompo? Eny, ao anatin'ny dingana rehetrarehetra izay ataonao dia efa nolazainay teo hoe afaka manantona foana ny Education USA raha mitady toro-lalana na toro-hevitra na misy zavatra tsy azo. Afaka mandefa afatra miafina amin'ny alalan'ny page Facebook na afaka mandefa mailaka na afaka miantso mivantana ihany koa. Dia izay ngamba ny afaka atao raha tena misy moa hoe zavatra tena hoe tsy voava amin'ny alalan'ny fifandraisana amin'ny alalan'ny mailaka na Facebook dia afaka maka ina moa zany maka fotoana miaraka aminay ihany anazavana an'ilay izy. Dia ny contactan'ny Education USA Madagasikara ngamba dia hitanareo ao amin'ny page Facebook ny Education USA Madagasikara. Dia manasa anao hitsidika ny page Facebook ny Education USA Madagasikara dia hitanao ao ny contact ahafahana mifandray aminay. Ny fanontaniana farany raisitsika dia fanontaniana avy amin'ny Mimsou Robson. Bonjour, aizaka ilay American Center azafady, ilay afaka anaovana recherche sur PC maimaimpoana ilay noresahinao teo. Ie, ny American Center dia atao amin'ny Masoivo Amerikana aty Andranomena no misy anazy dia efa misy toro-lalana ihany koa ny amin'ny fomba fidirana ao amin'ny American Center. Misy fampahafantarana eto amin'ny pejy Masoivo Amerikana dia ao anatin'ilay fampahafantarana iny misy fomba fanoratana anarana. Mila misoratra anarana meloa aloha fa tsy afaka tonga dia tonga aty fotsiny fa mila misoratra anarana meloa amin'ilay roy izay nomen'ny ekipan'ny American Center teto amin'ny pejy Facebook-ny Masoivo Amerikana. Izay misy fampahafantarana foana zany dia jereo kely izay roy izay, jereo kely izay fampahafantarana momba ny American Center teto amin'ny pejy Masoivo Amerikana izay fa ao ny ahitanao an'ilay roy hisoratana anarana dia mila misoratra menarana melolo izay vao maka aty. Ie, dia mankasitraka antsika rehetra ary nanaraka indray ty tafatafa mivantana androany ty mankasitraka anareo rehetra izay nanatrika, ireo izay nametraka fanontaniana, mankasitraka an'ireo izay rehetra nanatrika teny anivon'ny American Corners na teto Antananarivo, na tany Mahajanga, na tany Fort Dauphin, na ireo izay nanaraka mivantana tao amin'ny American Center eto anivon'ny Masoivo Amerikana ihany koa. Dia izay indray ny fotoanantsika androany raha mbola manana fanontaniana nareo dia aza misalasala mifandray amin'ny Education USA amin'ny alalan'ny page Facebook ny Education USA Madagasikara dia mamaly ny fanontaniana anareo ao indray izay. Dia manaraka indray ary dia amelabelatra aloha hevitra hafa indray sika dia aza dino manaraka an'ilay tafatafa mivantana mahakasika ny Fulbright manokana amin'ny herinandro izay. Ie, veloma daholo areo.